Raha iverenantsika kosa ny sehatry ny fampianarana no farana androany ilay hetsika salon des études supérieurs izay nikarakarainy mandrandrana tetsy amin'ny lapan'nykolontsaina sy ny fanatanjahantena mamasina hita ho afa-po ireo rehetra nitsidika ireo trano iva tamin'izany hetsika izany. Anisany nampiavaka ny hetsika salon des études supérieurs tetsy amin'ny palais des sports Mahamasina andritry ny roa andro izay ny trano eva izay narantan'ireo sekoly ambony ka isan'izany indrindra ny fampianarana ny momba ny fanamoriana fiaramanidina sy ny mifandraika amin'izany sehatra iray izay tsy mbola betsaka eto amintsika kanefa dia ilaina tokoa hoy nyireo tompony andraikitra. Eran'izao tontolo izao aloha dia mbola raina ny olona ao anatiny sehatra ny aeronautika fanamozana na bakabaka fitiazakabany ilaina na ny pilote zany a mpanamory zany ara-teknika pilote zany na mpanamory ara-bako soarana hôtesy na ny agent teknika d'exploitation. Voilà, betsaka mihitsy no ilaina amzao fotoana zao na eo amin'ny lafiny mihitsy azy ny aeronautika le partoke personnel aeronautika dia ilaina ilaina fa betsaka eto Madagasikara fafamelehibe de mila tanora zany ny omisehitry ny aronitika amin'ny fotoana zao zay ngiavanazoko amarinanao mila de mila mihitsika. Nisongadina ihany koa nitolotra vaovao andreo sekoly ambony samihafa ka isan'izany ny fampidirana ny teknôlôjia vaovao eo anivon'ireny sekoly ambony samihafa ireny. Zava-baovao voalohany indrindra atao amin'ny simiana ny école supérieure de management et d'informatique appliquée dia ny bibliothèque numérique zany hoe izy io zany a bibliothèque ny mpianatra zany a tsy taratasy na boukle ampiasaina mahazatra ireny fa sur internet le izy manamena omena zany ny mpianatra logina sy mot de passe afahantrareo miditra amin'izay bibliothèque zay ka na amin'ny alalan'ny finday telefôny portable ary zany ka misy connexion internet ny telefôna dia amin'izay fotoan'izay ily afaka miditra ny bibliothèque naiza naiza misy azy na mifiry voalohany zay a faharoa manaraka zany ny simia zao a ampitotonyity dia mametraka ihany koa ny bourse d'étude ho an'ny mpianatra ny bourse d'étude io a dia bourse d'honneur moa zany anarany izy zany hoe major de promotion mahazo azy atretako zay zany aloha fanampiana dia natao fanampiana mihitsy izy ho an'ny mpianatra sy ho andray aman-dreny ary eo ihany koa endrika manokana avy amin'ny simiady izy hoe mitetika amin'izao a ny zavatra hita ny ray aman-dreny sy tsa fa mpianatra foana dia hoe ny oniversité indrindra fa privé misokana amin'izao tsisy ataony afa tsy ny hoe manokarena tsy afeniny zamba zany ny zavatra hetriretin'ny olona amin'izao zay a nisany zavatra tiana elana hoe ny oniversité maso misokatra le fampianarana natao ary fanabeazana indrindrindra. Afa-po tanteraka ny tompona andraikitra sy ireo mpikarakara nandritry ny hetsika salon des études supérieurs ho amin'ity andiany fa iraika ambin'ny folo ity.